Eto an-tany isika olombelona samy manana ny asany. Ny ahy mamorona horonantsary eto amin'ity firenena ity, Madagasikara. Fa indraindray manitikitika sy mahalasa saina ahy ny mieritreritra hoe ahoana ary ny miaina asa hafa. Ohatra hoe ahoana marina ary izany asana mpandroaka fako izany. Indrindra eto Antananarivo izay capitale anisan'ny maloto indrindra maneran-tany. Herinandro izay no nigrevy ny mpandroaka fako noho ny fahatarana karama. Karama izay sarotra dia sarotra no andoavana azy satria ny hetra trano tokony alohan'ny vahoaka malagasy tompon-trano ihany no mandoa ny karaman'ny zareo sy ny lasantsy andehanan'ny camion. N'iza n'iza ho mpitondra tonga eo. Indrisy eto Madagasikara 17 isan-jaton'ny vahoaka ihany no manara-dalàna mandoa an'io hetra trano io. Mbola miampy ny tsy fahatongavantsika saina hoe olobe loatra antsika anie no maka an'ireny fako ariana ireny ka lasa manary fahatany eraky ny arabe ivelan'ny dabam-pako. Ary manary zavatra tsy fanary. Ka hatongavako sy hatongavantsika rehetra saina ny hamafy ny asany. Hiaraka hanao ny asany amin zareo aho androany. Hiaraka hety isika ato amin'ity concept vaovao ity. Ny andro iray, raha mpandroaka fako. Amin'ny vitsy sasany izao dia efa vonona eto amin'ny SMA Nanisana eto. Miaraka amin'ireto équipement vao azon'ny zareo avy amin'ny Don any Japon herinandro vitsivitsy lasa. Eto Amponjaka sa Antananareo? Kininina Ambatolampy, Digy Ambohimanarina, Papera Temoro, Ambodihady, Avaratetezana, Tsararay, Tsena Ambohimanarina, Parking Ambohimanarina, Mila diovina tsara ireo e. Firy le olona mandeha any ry chef? Dimy ireo mandeha. Ah? Ah, androako tsika ka. Androako tsika androany. Miaraka mandroako tsika androany. Eh. Toratoraka sy bika eny antsefatsefany eny tsy maintsy misy dia tsy maintsy miaritra ianao zany rehefa tsy hiteny ratsy ianao e. Eh, za hiteny ka. Hiteny aho ka. Tsika hiteny dratsy. Eh. Le fako tsy maintsy voatsipika an'io sy bika ianao dia mety ho sosotra be ianao. Eh. Dia bipe antsika e. Bipe antsika fa tsy tsika hiteny dratsy ka iza no tsy hiteny dratsy. Eh. Telo. Telo. Mandeha zany. Sur. Tampoka hoe tsy kle koa zany. Ny any ihany n'inona misy. Telo. Mandeha, mandeha daholo. Normal, ataovy normal e. Ataovy naturel tsara fa mandeha zany. Telo. Ahoana ity tolona azy ity? Qui m'a envoyé putain? Anaky dimy a. Vady ray ihany ny vadiko any an-trano fa tsy mitondra vady roa ao anatiny ao. Le za manomboka amin'ny 8 foana. Miditra amin'ny 8 dia mirava amin'ny 4, rava amin'ny 4 tsy tena leranay. Amin'ny 8 sur terrain a. Ndao ary e! Eh les soldats! Ay. Any ianao maka devant aloha. Sa Izy, miaraka ah, za miaraka amin'ny lesany. Ahoana ny fanomanan-tsaina rehefa handroaka fako? Ilaina zany efa tsy miherika intsony rehefa misy an'ilay fofona ireny sa hoe? Tsy maintsy hoe mivarotra ny hoe hiasa zany e. Io ny hamelomana vady aman-janaka io an. Dia miatrika any amin'izay misy any, izay fandehany any dia efa io ny atao dia efa atao io. Ay. Dia mizaka an'izay re io. Iza moa ny anaran'ny lata? Eh, i Andry. I Andry, ok. Za Aaron zany. Ok, dia Iza ny anaran'ny lisany zalahy? Nasolo. Nasolo. Ihaja. Rivo. Rivo, dia faly mahafantatra zany. I Aaron. Ty zany raha tsy alaina tsirony ty zavatra ty a, Ah, za tsy vonona mandeha mihitsy ka. le raharaha, azonao. Mila misy any ihany, misy somary aninanina kely fa ny asa mandeha ihany. Dia le izy ve, lesany ve efa naharay voalavo be? Eh, tsy inona tsy hitanay tato e. Io ty iny tena atahorako iny le. Voalavo, fatina zazakely. Fatin-jazakely? Tonga. Ny ahy zao efa misy code hoe raha misy alika zao dia efa ao le zavatsy, ao ny vola. Rehefa hoe mifindra amin'ny fatana zany ianao anaty vava dia Zay zany ataonay saina zany e. Eh, Hoe misy fandraisam-bola zany. hanina Ohatran'ny hoe zany, manodidina ny tanana zany. Zay, ohatran'ny hoe miasa zany sady efa hanina. Le vola zany. Hoe tonga ao le zavatra. Ay. Zay zany sisa ny anamboniana an'le. Ohatran'ny hoe moral hanina fotsiny zany Mety le zany e. izy ohatra. Ilay za angamba nisy cache-bouche. Zay fa misy fo hanina. Tena nga za koa Fa mandeha io e. Eh, za koa tsy hanao rangah fa lele. Aleo rehefa tsy zaka dia anaovako ary. Eh, Zay. Anao ihany io, ny sainao ihany zany mitondra Saiko an'io tonga hoe dia mafy saina tsika ka. Asy ty dia Tsika tonga dia zay no mafy saina. atao. Raikitra zany ty Andry e. Any ianao mahita ny filinina an'izany. Vonona za tsy vonona. Dia vonona e. Ao tsika mba hiasa ary e. Hanadio ny tanànan'Antananarivo. Voyage roa na telo no ataon'ny zalahy isan'andro. Ny voalohany eo Ambohimanarina no ataoko miaraka amin'ny zalahy. Eh, marina izany e. Mi-stress kely ihany aloha sady miresadresaka amin'ny zalahy mandra-pahatongany. Misy ve efa ni-abandonne hoe aloha angaha za hody aloha tena tsy salama le. Mpiasa vaovao dia matetika misy an'izay. Iza no tena ancien be eo zany? Ireo zany samy efa. Mitovitovy ihany zany zao ny taona niasana tato. Firy taona zany? Eo eo amin'ny 8 8 taona. 10. Vao haingana no nisy an'itony équipement vaovao itony. Fa talohan'izay zany inona no nanaovana? Tonga dia efa miainga amin'ny Miainga an'izay avoakanay avy eo. Amin'ity rotoroto tsisy. Deuxième pile zany aloha ny voalohany. Tiako andramana daholo zay za aza tsitsitsiana zany. Izy tsy inona fa hoe tsy atao sarin'ady fa tena tonga dia hoe le Eh, ady mihitsy no atao. le ady mihitsy no natao ka. Tsy efa hainao manipy an'ilay izy. Ilainao tsara iny mba tsiponao any. Ay. Tsy hahatongavan'io aty aminahy. Any fotsiny. Tsy atao very a. Ay. Eo jereo io. Ty e, raisina ty. Ay, raisina. Ah. Ay, Zao. ay ve, ok. Jereo. Ah, ok. Ewa, zoky e. Eh, tsy ty. Soava maty zoky a. Leza za manalanala be olona rehefa Manala mihitsy zay, eh, manala. Zay analan'ny olona dia manala koa zay. Eh, leza ny analan'ny olona. Hoe ahoana ozy izy olona? Ahoana moa ilay izy kely? Kely sakafony. Kely fa zaraina. Zay ne pozinay ohatr'izao fa zay koa ohatran'ny olona rehetra ireny ihany zay rehefa le, eh, miasa le izy zany asa. Leza zany indraindray rehefa hanina dia mehezan'ny olona ve? Aiza? Amin'ny ankapobeny aloha ny fiarahamonina tsy manao an'izay satria ohatran'ny Ny asa efa rehetra fantany hoe ianao koa manao ny fahamarinana eny ohatran'ny hoe tsika reo zao. Miasa tsy mangala, tsy Mitovy elezana. mitovy aminareo eny amin'ny tanànanareo eny ihany zay. Tsika, tsika miara-miasa Eny zao e, e. ohatra Eh, tsika zao zalahy. miara-miasa. Zay raha indraindray mody raha vao le miresaka an'le hanina. Zay anie malotoloto ohatra hanina fa hanina. Ny olona raha tonga dia maka, ah, tsy tsisy maloto zaho fa mangalatra sy mamono olona ihany. Zay ihany tsy mety fa sisa zay asa daholo. Fa ny tena zany ohatran'ny hoe manetsy tena satria ny toe-tsain'ny olona misy samy manana ny Misy samy hafa. Eh. Efa sendrana volamena tonga dia Za aloha hatreto mbola tsy nahita fa raha volafotsy aho dia efa nahita e. Ay, Dia dia azo vola. nanaovana tsara mihitsy. Azo, ny ahy zao mbola ao an-trano ao ny volafotsy. Rehefa le io le sasanjilanao io e, samy manana ny chance ny olona tsirairay. Enga anie mba hahita volamena tsika androany ry zalahy. Eh, io moa araka ny ao ianao misy an'izany efa tena tsy manam-bola eny eny amin'ny piste ohatra, tsy manam-bola de fantatr'Andriamanitra foana zany ny zavatra hoe ty an, ohatr'izao na ohatr'izao, azonao? Eto tsika maka voalohany. Mety misy fakona abonné-ako zao amin'ireo a. Fakon'ny tenisany daholo ireo. Ça y est, nous y est. Enga anie mba fakon'olona nampiasa ny code promo ako 4586 na top ty. Raha tsy zany e. Dia inona amin'izay n'inona ry Nasolo? Sao dia afaka ampiako amin'ity zavatra ity ohatra aloha? Aleo izy avy any Sokoriva raha ohatra hoe handraindray paosa. Tao ary. Tonga zany ampidirina ato zany. Izy rehetra rehetra zany misy avahana hoe. Tsara io. Dia rehefa feno dia atsipy amin'ilay rio. Mbola izy daholo ireny rehetra rehetra ireny e. Ity mbola vao manomboka. Fa nisy tony ballerine tony ary ity. Tsy azoko mihitsy. Omeko an'i Neptunia ty. Cadeau de fiançailles. Satria moa za mbola tsy zatra mampiasa fourche sy tongotra fa mampiasa tanana ohatr'izao foana dia aleony manao gants satria ny fofon-jordira amin'io tsy afaka raha tsy andro maromaro na sasana foana ary. Teto aho dia efa nahatsapa hoe voalohany tena mafy be ilay fofona. No sady be loatra ilay fako mifangaro tany dia lasa mavesatra. Mamizana lamosina sy valahana be ilay misikotra azy. Sarotra ho an'olona kely herin-tsaina sy herim-batana ilay asa. Fa na izany aza tsy manao sarin'ady tsika fa tena miezaka manao ka tsy ni-abandonne ny soldat an'lisany. Sady mitady trésor ao. Ah? Sady mitady trésor ao sao misy. On est loin des vlogs vacances hein. Raha any amin'ny tany lavitry ny fako nareo, ohatra hoe Canada, Etats-Unis, Royaume-Uni, Emirats Arabes Unis, Europe, La Réunion, Mayotte, afaka mandefa vola aty à Madagasikara amin'ny alalan'ny TapTap Send, application à zéro frais d'envoi. Nareo any an-dafy mi-télécharge azy dia alefanareo aty à Madagasikara amin'ny MVola na Orange Money na Airtel Money an'ilay olona fantatrareo aty. Mampiasa ny code promo TOP nareo dia mahazo 5 € de bonus na 5 $ na 12,5 AED. Zay aloha fa zay mbola hiasa e. Kendinava. Zany ny boucle d'oreille. Mety diamant ty e. Tsy hain'lah. Hita tsara ve? Vodiny nasolo indray mety an'lah. Olo tsy tia mihitsy le bague de fiançailles an'i Neptunia. Tsisy ko. Tsy very lava boutique ary ty le bijouterie Mano ty zany. Bijouterie fako. Hanampiana an'izao rehetra izao dia mbola misy olona tonga tampoka manatitra fako amin'ny lera tsy tokony hanaterana azy. Zay manary fako mba asivo lera fa tsy zay tiana anariana fako dia anariana fako. Misy lera ao rehefa hanina dia arahana io lera io fa tsy hoe zay tiana anariana an'io dia anariana an'io. Ianareo tsy madio mihitsy na ho diovina mpandritry ny ity 100 taona. Sady reny raratany reny tsy manary aty. Fotoana fanadiovana izao ao fa tsy mahazo manary intsony raha tsy amin'ny 4 fa manadio izao fa tsy na RF2 na RF3. An'ny RF1 mantsy izao. Hajaina foana ilay fitsipika mifehy hoe izay aloha dia izay. Aleo ny lalàna fa tay be ty mandroaka fako ty e. Deuxième pile zany zao. Pasiko amin'ny andry ato. Ouais, ça va de. Ary mafanafana le fako rehefa ao anaty anatinatiny ao. Tena manala cholestérol. Tena mafy le izy. Eny na buziko ihany aloha fa tena mafy le izy. Tay be. Respect ho an'ny zalahy. Mora be le miteny hoe rofo ny fako fa rehefa tena atao le izy tay amin'ny M ihany. Le fofona, le izy mafy a. Ao daholo zany. Sport complet ho an'ny orona. Sens rehetrarehetra zany tonga dia miasa daholo. Mafy le asa. Manomboka avy kely ny orana. Vao maika zany io tonga dia mifotafota be. Ary ohatrinona ny karama lisa manao an'ity ry zalahy? 1 250 000 isam-bolana. 1 250 000? 205 le salaire de base a. 205 zany le salaire de base. Le indemnité kely zany no mahafeno anazy an'le 250 200 le supplémentaire moa zany fa tsy hita hoe inona ny indemnité amin'izany. 250 000 ariary isam-bolana zany? Ia. Dia amin'izany lasa manao indimy isan-kerinandro ohatr'izao? Miasa isan'andro ka. Isan'andro zany? Lahady tokana ihany zany ny repos anay. Fa misy ny miasa alina. Dia misy ny miasa. Fa zay ilay miasa atoandro. Ay. Tsy ampy zany. Za zao raha mikarama 500 000 ariary norme amiko. Tsy rariny zany rehefa norme. Zany. Raha zany 250 000 ariary zany zao hoe lanin'ny volan'ny banky a. Hofatrano. 70 000 ariary. Sakafo. Dia efa ohatrinona sisa? 180 000 ariary sisa dia lanin'ny hofatrano sy ny écolage ny mpianatra ny vidin-jiro. Na le entina hohanina aty araka le teny taminao teo rehefa tsisy intsony amin'ny banky. Efa miainga le kibo rivotra, sakafom-borondolo. Ny alina ny miantoka ny atoandro. Ka heno aho fa amin'ny rivo tsy misy intsony ny mandroa any amin'izao aho. Fakona orinasa tsy lasa ramose. Fakona orinasa zaho e. Tsy mety zoky. Eh, rainy e, lehilahy lehibe mifanaraka tsika fa raha maka fotoana maka fako hoe tsy hay ny fotoana manaraka ka mbola tsatsy ianao na tetikasa lalakely ianao na tetikasa lalabe dia tsy mety a. Ao dia ataovy aty amin'izay ary e. Tsy nangalatra ialahy fa hajaina le fitsipika mifehy. Zay tsy fangalaran'lah zay mihitsy ny kôzinan'lah. Ajanony amiko nga moa zany problème anay. Lava mivaky eo amin'ny poko zany. Lava hiato eo amin'ny poko e. Manomboka le fond sisa ny eny. Efa mikitika an'le fond tsika bainina. Kely sisa misy. Mbola omby ve ity? Mbola omby ao ve to? Le ry farany ry. Jereo, baka ray a, de jereo. Efa feno. Zao ny harerahana. Tapitra ny dabapako voalohany. Ho an'ny lisa mandalo aty Ambohimanarina dia tadidio fa za anisan'ny nanadio an'ity zany dia amin'ny 4 ka hatramin'ny 8 no manary fako. Avadika ny camion. Akena kely zany tsika fa niasa tsara e. Ty ny fandrinako matelas-ko a, dia ty ny ondako ty. Confortable be. Mahafinaritra be zany e. Mandra-piodina an'le camion antsika zany ty zavatra ty. Ataovy milamina. Zanga lesy moa dia hoe inona? Ny ale charbon nge no tena mba kafokafiriko aty anatin'ity combat ty. Hain'lah le charbon amin'izao fa gisa mainty. Zandry a! Amin'ny 2004 no manomboka manary fako ka hatramin'ny 8 ora maraina. Teneno ny naniraka an'lah. Ty ny entana Ramisa. Sa amin'ity herinandro ity foana ny anaova toa tsy tsy hitako mihitsy ilay amin'ity herinandro ity. Sady tsy mahavelona vady aman-janako izany antsasaka rano izany. Tsy ny anao izany foana fa ity herinandro ity fa toa ohatran'ny tsy hitako ihany ilay herinandro. Tamin'ilay sety e, androany efa tsy resy. Tsy izaho kosa no teny amin'ilay sety ka. Tsilo maty ty anao ty e, tsilo maty ty e. Tsy haiko izany e. Tsilo efa maty iny. Avy eo indray lazaina fa mibandana tsy mitanjona rehefa maratra aty. Ny zordira raofina nefa io koa mbola tsy maintsy ho kajikajina. Tsy mahazanarina fako e. Mampiaiky anah ny fifehezan'ny zalahy ny fahatezerana. N'inon'inona mitranga ohatran'ny mbola mahavita mimehy, mitsiky sy mihanihany zalahy. Zandry a! Norme. Raha fon'olona tsy zatra mety miady aman'olona foana satria misy mampite hamelaka. Vita ny eto, ok ary, mankany Andralanitra moa? Mankany Andralanitra aloha tsika dia tsika mikaraka ohatra. Ok, misy zany. Iza mandeha miaraka amin'ity dia iza ny? Tsika rehetra rehetra miaraka any daholo. Zay koa zany. Hitan'ilay izy any amin'izao mbola tsy tapitra aloha ity benne ity an, f'efa feno ilay camion. Hanatitra an'itony any Andralanitra aloha zany, dia izay vao miverina aty ry zalahy amin'ny manaraka. Dia ny manaraka zany oviana miverina maka aty maka an'itony? Mety amin'ny herinandro angamba. Planning amin'ny zareo indray. Ay. Fa tsika zao mety eny adika. Ay dia mandrapatonga le amin'ny herinandro zany dia mety efa ohatran'iny indray. Tay be e. Tay be. Ireo tamin'ny sabotsy no nalaina teo. Tamin'ny sabotsy dia zao dia efa ohatr'izao. Dia ity zany miandry amin'ny herinandro dia amin'ny herinandro mety efa ohatr'izao indray. Ohatra tsy alaina amin'ity herinandro ity dia efa hafa indray zany fa ny décalage 2 andro fotsiny. Tena marina tokony hisy tôbila en pointe foana aty dia tsisy fako zany. Zay no tokony. Zay tena izy. F'inona no tsy mampatonga an'izay? Camion mbola tsy maraka avy eo any. Misy ohatr'izao firy zany eraky Antananarivo zany? Point de collecte. Eh. Hafa misy 200 mahery. 200 zany mila videna ohatr'izao isaky ny herinandro? Isan'andro mihitsy zany. Isan'andro zany no tena izy. Eh. Afaka ahitanao fa tsy mipilahilaka aty. Ho any an-terrasse maty ika. Ilaina ve efa manambady aman-janaka daholo? Oay lele. Dia ny zanak'i Lisa ve efa noentin'i Lisa nijery an'ilay asa hoe mafy ilay asan'i Dada sa? Fa mampakatra izy hoe. Eh. Satria ny asan'i Lisa ity tena hitako hoe asa mafy indrindra eto Madagasikara. Tsy azon'olona an-tsaina mihitsy ilay asa. Hafa tsy raha vao hitany ilay izy amin'ilay. Ho hitany amin'ity ka. Zay manko mankasitraka aloha zay. Ianao manko izao karazana ohatran'ny hoe sady mba fampisehoana an'ilay zavatra miafina aminay mihitsy izao zavatra. Teo aho lasa saina ary tena tsy le vidéo intsony no eritreretiko fa le fiainan'ny zalahy mihitsy. Hoe iny izany vao voyage iray nefa zalahy dia nanao voyage 3 isan'andro nandritry ny 8 taona. Za tsy mora malahelo olona a! Fa eto tsoriko hoe malahelo an'i zalahy no sady talanjona amin'ny herin-tsainan'i zalahy. Ahoana marina ary ity fiainantsika gasy ity? Vitsy ny mahavita miatrika an'izao fiainantsika izao. Izay no hitako mahamafy antsika gasy amin'ny ankapobeany. Vitsy ny olona mahazaka ny zavatra zakantsika. Tsika nefa mbola mahavita miezaka tsy maka lagy, tsy manaiky resina dia mafy ary ny fiainana. Arovan'Andriamanitra miadamiadana eo ihany ialahy. Mbola mahavita manana humour. Zao aho vao tonga saina hoe tsika gasy no tena soldat. Eto Andralanitra ny destination finale an'ny fako. Hafahafa be ny mahita an'ilay tendrombohitra ana fako any anaty hekitara maro. Aty no aterina ny fako rehetra eto Antananarivo avadika zezika na amidy. Zay aho vao taty amin'izao lehibe tonga saina izao fa mbola tsy variana ohatr'izao hatrizay niainako a. Zao zany andavanandro zao. Zao parain'ny andro, raha hanaonao dia parain'ny andro ohatr'izao. Dia ireo zany manao inona zany ireo? Ireo zao mpikiritaka tady entana ireo. Tady entana dia amidy? Amidy. Ireo zany izao fiveloman'ireo aty ireo. Tsara kely vitsika ao aza. Fa tsika tsika kaly angaha? Hoe kaly dia avy eo vita ny kaly dia miala. Tsy haiko aiza mety amin'ny lisany. Aiza afaka liany lisany matetika, tsy haiko. Dia mety aminareo ohatra hoe Ah ka za miditra ao amin'ny fiainan'ny lisany anie, andavanandro lisany. Dia aleo izay mahazatra ny lisany. Na amin'ny sisiny ary tsy coin, aiza no mahazatra ny lisany fotsiny. Norme norme. Balaka ihany. Tsy fotsiny anie voalohany ianao fa ohatran'ny hoe manao zavatra zany tsy maintsy misy mahasadaikatra kely. Ah, zao mihitsy ny tahaka ohatran'ny sadaikatra kely. Fa rehefa zajatra iny le hoe mbola maka volontany e. Nefa le mahazo volontany eo amizay ianao tsy nanjay ny rôle be. Na dia tia ary ny tournage-ko mafy indrindra niainako, tia koa ny tiako indrindra satria milay no misokatra saina amin'ny olona fa fiainana. Na milliardaire ianao mantsy na kely karama, mety misy zavatra tsara be azo ianarana avy aminao. Ohatran'ireto namako vaovao mampianatra anah ny herin-tsaina reto. Tsy ny fanenjehana fiainana luxe ihany no tena fiainana fa afaka ankafizina koa ny fiainana tsotra. Mety hanam-bola kokoa daholo tsika any aoriana any fa aza adino mijanona olombelona. Ilaina ny vidéo ohatr'itony hatsiarovana hoe anaty sambo iray isika rehetra n'inon'inona fari-piainantsika satria hiaraka eto mandra-pahafaty tsika. Ka mila mianatra miray hina sy mifanome lanjany. Ndao hikaly vanona e. Leza zany izy valaka e? Mbola tsisy dikany amin'ny nosy. Mbola tsy ny tena izy. le izy. Tero tonga dia anay vodiny io. Ty vody be le ty e. Sakevako mihitsy io. Teo, mazotoa zalahy. Mama misy osy iray mama azafady. Efa vita avy tany an-trano tamin'ny maraina ny vavaka. Merci be. Ny fanontaniako farany zany zalahy hoe inona no tena fanirian'iraisany amin'ity asa ity zany? Hoe inona ny afaka ataonay ho tsotra hanamaivanana an'le asan'iraisany zany? Ny faniriana ve? Faniriana amin'ny ankapobeany zany hoe inona no ohatra? Ny anay zao raha mba ny fanirianay zany dia mba hoe ny asian'ny fifanajana ho anay mpandroaka fako satria olombelona mitovy amin'ny rehetra ihany izahay mpandroaka fako fa tsy sanatria hoe ampitoviana an'le fako arian'le mpanary. Satria ny fieritreretan'ny mpanary fako anay mpandroaka fako a, mitovy amin'ny fako rofinay io ihany nefa olombelona mitovy azy ihany zay e. Miala tsiny amin'ilay fomba fiteny fa zany resaka tay zany zao tsy tokony hoe hitanay any anaty bac an-jaoridira zany. Resaka tapatapa-biriky, reny fatifatina alika ireny efa misy tokony toerana hanariana an'izany fa tsy hoe any anaty bac an-jaoridira. Zaza mena vava kely reny. Le fifanajana zany ny anay mba tena takianay amin'ilay hoe mpandroaka fako. Mba fako ménagère ihany no tokony any anaty bac an-jaoridira. Mba tsy hahataraiky an'le asanay, ny tsy handratra anay. Dia mba manentana an'le vahoaka zany an, mba hanaja an'izay fangatahanay izay. Mba atao anatin'le zôrdi ao anaty daba-pako tsara le izy, dia raha mba misy miteny an, dia mba araho le torohevitra. Ny asa tsy ratsy fa mangalatra sy mamono olona ihany no ratsy. Fa io mitovy amin'ny asa rehetra ihany io. Io ny famelomana ny vady aman-janakay. Tsy haiko rehefa nisy niteny an'lisany fa misaotra an'lisany manao an'azy io aloha. Fa raha tsisy an'lisany dia tsisy dikany koa anefa miara-miaina amin'ny fako io zany zay. Misy dikany zany nareo dia misy dikany le asa. Dia fantatro hoe misy taraiky kely le karama an'lisany. Dia ity misy fanomezana kely avy amin'ny asan'ny sponsor an'ity vidéo ity, tap tap send zany. Dia omeko an'i Andry. Hay tsy omeko. Omeo an'i Rahety. Dia mifampizara an'ilay 2 3 4 5. Sady za mampirevy an'le kaly zao zany. Hay, dia mankasitraka indrindra tompoko. Mankasitraka indrindra. Hay, ianao koa omena. Mety ka, tena mety tsara. Mila vovokaina dia mila esprit indomptable rehetra zany ilainao ny herin-tsaina araka mentalité. Ao tsara ilaina aminazy. Manentana anao mijery eo mba hampiasa ny code promo top. Ohatrinona ny addition madame? 7000. Tsy misy ny asa ambony na ambany fa matoa misy ny asa iray dia ilaina be. Samy misy lanjany daholo izany. Vita tompoko. Vita tompoko. Ka tiavo ny asanao aza complexé aza frustré. Na mpiasana orinasa ianao na tompona orinasa afaka mankafy feno ny asanao. Tsy ny manana titre mamololo be ihany no atao hoe tafita fa ny mahay mankasitraka, afapo sy faly amin'ny asany ary manao azy tsara. Ny ahy aloha tsisy atakaloko fanaovana vidéo ohatra. Ka afaka matoky feno nareo hoe tsy hoe manao bonne action za de hilatsaka député na maire tampoka. Tsy haiko ireny asa ireny tompoko ô! Ary tsisy ilaivako an'izany. Mamorona horonantsary ny traikefako de zay no mahafapo anah tanteraka. Ty ny passion ako ahafahako maneho hevitra sady manampy ny mampifaly vahoaka. Samia ary mifaly amin'ny asany. Tsisy hanampiana tsony ankoatran'ny. Gardez la pêche. Merci zalahy, ilaina e. Amin'ny manaraka indray. Il est parti zany a. Eo antsika mahita le Ataovy ngeda mihitsy za mihitsy. Teneno amin'ny commentaire hoe inona ny asa manaraka ty lesany essayer-tsika dia tester-tsika.